Atao anatin'ny tapany faharoana ilo jite isika, ao anatin'ny fanatanjahantena dia iresaka ny ralia, iresaka ihany koa ny baolina kitra eto an-toerana sy avy any ivelany, iresaka lamasina indray kosa tsika eo amin'ny vaovao hafakely i Jerry Edouard dia iresaka ny vaovao avy any an-tany fotsy momba ny fait divers. Mialoha izay aloha dia horesantsika ny lalao izay iarahana amin'ny bika sy ny ilo jite izay efa nanomboka tamin'ny alarobia teo ary toy mandritra ity volana iray manontolo ity. Tamin'ny asabotsy teo ny fanontaniana napetraka tamintsika dia inona no anaran'ilay orinasa izay mpanjara ny stylobika eto Madagasikara, ny valiny dia ny Somadis. Atao anatin'ireo maromaro izay nahita ny valiny dia i Miora Randriana Irina izany no mahazo ny loka, afaka maka ny loka ianao rampitso ihany ety amin'ny Dreamina tsy ahivina fa nisy an'ireo kasikety, nisy drosy ary nisy razoara, nisy mosaraza ihany koa. Atao anatin'ireo loka azonao ireo. Manomboka rampitso kosa dia iova ny loka fa ny amin'ny androany aloha dia mbola izay ihany koa ny loka ho azony izay mahita ny valiny marina amin'n'ity lalao androany ity. Ny kilalaontsika moa izany ataony mazatra dia fantaniana mikasika ny bika ihany, ny ritrosy, ny mosaraze ary ny razoara sy ny kasikety no mbola miandry izay tsara vitana ny amin'ny androany. Ny fantaniana androany dia ny hoe inona no lokony ilay tovolakely eo amin'io logo ny bika izay efa hitantsika misary io ihany. Misy ny safidy ho anareo izay mety mbola tsy mahafantatra hoe inona ny lokony, maintimainty ve sa orange, dia valianareo eo amin'ny Facebook ny Dreamin izay fantaniana izay, na ihany koa eo amin'ny Twitter asianareo hoe DSJT ny valiteninareo, ny statuanareo izany eo amin'ny Twitter dia efa hitanay avy hatrany ny valiny. Izay ary no momba iny lalao iny andray an'i Jerry Edouard isika iresaka ny fait divers. Manahoana ny anareo miada ary mankasitraka anao izay tsy diana ny an-tokantrano amin'izao takariva izao. Loza no azontsika iresahana ity vaovao voalohany ity. Niaran'ny fitsaram-bahoaka ny lehilahy iray nambara fa jiolahy mpamakitrano ka nodoran'ny olona teny Ambolokandrina ny alahady maraina teo. Tamin'izay fotoan'izay dia efa teny an-toerana ny polisy saingy tratran'ny olona trany anefa ny tanjony na izay na dia efa teo ary ireo mpitandro ny filaminana. Kila firehitra mihitsy ilay lehilahy niaran'ny fitsaram-bahoaka ny alahady teo tokony ho tamin'ny telo ora maraina. Tato amin'ity trano ity no nambara fa nidiran'ilay jiolahy tokony ho 25 taona. Niaraka tamina antso lavalela izy tamin'izay ary nandrahon'ireo tao an-drano mba hanome azony vola. Aza miteny ho izy, aza miteny fa maty avoan'ny vola fa voambana antsy le namana anankiray amin'izay, avoan'ny vola dia ny zavatra rehetrarehetra azo alena ato izy avoa daholo ny vola indrindrandrindra. De niteny zay zay ho any mpianatra de tsy manam-bola fa manamarina zay no ao reny kahie be deaibe ambonin'ny anonanay reny. Tsy maika mihitsy ilay jiolahy raha ny fitantaran'ireo niarambony reto. Naharitra orairay teo ny fivezivezin'ny tao an-drano ary nyraofiny avokoa nyireo akanjo ny fanaka sasany toy ny lektera sy ny tele. Rehefa hitsoaka ilay onidratsy no saika hamatotra ireo olona tao an-trano mba tsy hanenjika azy. Tamin'izay fotoan'izay nefa no nisy fanoherany ka ny fampitolona teo ny rotonta. Efa manodidididina adiny ray mahery nanaovan'izay zavatra rehetrarehetra zay. Zay moa zany tsy afaka naninona dia mbola ny ankohoka tao fotsiny. De rehefa andeha angambana izy dia hifatorany zay rolahy. Sarombanay zany izy, tolominay zany izy, de sarombanay de miaraka amin'ny miantso vonjy de ny kapony amin'izay zany zahay ny kapony de niantso vonjy zahay de tonga amin'izay le vokon'olona de nandaroka azy tedy de tratra tanteraka zany le mpanao ratsy. Efa taitra avokoa ny teo manodidina vokatry ny tabataba sy ny antso vonjy voafehy ilay jiolahy ary tsy elahy ihany koa dia tonga teny an-toerana ny polisy avy eo amin'ny boriboritany faharoa. Nandritry ny fotoana mbola nyfanazavana tamin'ireo niarambona nefa no nanitakevitra ireo vokon'olona ny amin'ny andoran'ilay jiolahy. Taoriany ny vony sy ny daroka anazo azy dia ny afo no nanapitra ny ainy. Tsy afa nanohatra ireo polisy efa rombotra ny olona. Herinandro talohany izy zany nisy mpanao mpisarobon zao ta voatafika. Zay angamba ny tena hitako narombotra n'le vokon'olona manodidina. De tato koa nisy Comorianina nandritra n'iny Ligue des Champions iny voaroba koa ny tao. De efa samy mahinihino zay aho daholo manodidina eto dia zay ny tena nisany zavatra tena narombotra ny vokon'olona zay. Meloha ny lalàna fitsaram-bahoaka saingy efa aleon'ny fanafihana sesilany tokoa ny olona. Misy amin'izy ireo tsy mahatokony ny mpitandro ny filaminana intsony. Ireo tifarana izay tsy afa nanohitra rahateo satria efa vita ny nataon'ny olona. Momba ilay raharaha fanafihana tany an-tany fotsiny indray kosa.
Mbola voatazona ao amin'ny commissariat ny polisy ao Antanifotsy ny mpamelin'ilay fiara 4x4 nosamborona nandritry ny fanafiana fiara sprinter tany Antanifotsy tamin'ny talata fa valo ny volana mey teo. Mitondra fanazavana misimisy kokoa ny lehiben'ny polisy ao Antanifotsy niaraka tamin'ireo zandary mikasika ity raharaha ity. Rehefa nanontaniana amin'izay ilay chauffeur zany tarina zay a dia nazava izy fa zaho izy anisan'ilay voatafika zay ny teniny dia zay moa ohatra ny somary gaga ihany hoe ahoana zany hoe ianao ve anisan'ny voatafika ny tômôbilinao tsy voatifitra nefa ny tômôbilinao tsy voasava koa nefa teo nisy fisavana tômôbily tao anatin'ny fiara 4x4 io zany a tena hoe tsy nisy bala na basy tsy nisy olo na natratrarana olona tsy nisy an'izay tao fa nyzava le bala reo zany a tamin'ilay toerina anaovany zalabarazo teo no nahitana andreo bala reo. Raha ny fiarovantena an'ilay mpamily dia ny hoe ratsy andro ny tenany satria nidikizy tamin'ny fotoana ratsy nambarany mantso fa andeha anatitra goudron tamin'ny lalam-pirenena fahafito iny ny tenany ka sendra nahita ilay sprinter nisy nanafika dia nivenin-dalana kanefa tafalatsaka tanatitatatra. Herinandro tateoriana dia mbola voatazona hatrany ilay mpamily, izany dia noho fiatony raharaham-pitsarahana saiky manerana ny tribonaly rehetra. Fa efa fanotelony a nalefa teny amin'ny fampanaovana ambatolampy zany ny dossier androany olo efa tokony efa iala eto aminay le dossier efa tokony ho tazona any am-ponja raha ho tazona na ho alefa rehefa ho alefa nefa voaterina very ny fitsarana eto aminay zany le izy satria tsy azony atao manao an'ila izy zany tsisy an'le greffe. Mbola mitokosa ny fanajajiana ankehitriny dia ny fikaroana ireo navandoza, ilay mpamily kosa mbola miandry ny fotoana hitsarana azy. Farany kosa teto an-toerana dia voasambotry nyireo zandary avy eo amin'ny toparitry Antananarivo renivohitra ny lehilahy iray izay na nikasa hamaky ny fivarotana kenkayori na kojakojam-piara moa zany a anateratany sinoa teny avaradò teny sy ny atoandro teo no nisehon'izany ary efa atao famotorana ao amin'ny brigadin'ny zandarimeria eny Betongolo ilay lehilahy. Misaotra ny jerito amin'ireo vaovao ny fedivera ireo a ivadika eo amin'ny vaovao afaka ny raisika. Aza atao hoe hafa kely a kanefa dia be mpanao ihany koa eo amin'ity tanàna iray ity. Eto amintsika moa ny fiarandalamby dia efa vitsivitsy ihany no mandeha any akosa dia any ivelany dia efa betsabetsaka ihany ary saiky mandeha mifanitsaka amin'ny lalan'ny fiarakodia-tsotra ihany koa ireo fiarandalamby ireo. Eo amin'ity tanàna iray ity ary dia tsy misy ny fefy izay mampisaraka izay lalana roa izay a ary efa fiara 3x30 no manao izao hetsika ho hitantsika amin'ny sary afaka fotoana fo izao a nisy kosa ny fiara roa ihany koa izay voadona ary atao hoe niteraka lozam-pifamovozana ihany koa nandritra izay atao hoe fifanenana izay a tao Langadonga tanàna iray Angleterre no mitranga matetika ity zavatra ity ho jerentsika ilay sary. Izay sary eo amin'ny arabe moa izany a mazava loatra dia iny ny fiarandalamby ny lalany a akaiky dia akaiky izy ity ary any Angleterre moa dia betsaka ireo atao hoe fakana sary ireo kamera izay mipetraka eny amin'ny arabe rehetra ireny a ary efa betsaka arak'ilay voateny teo 3x30 no efa hita manao izao fihetsika izao. Ary amin'izao fotoana izao izany hoe vao tamin'ny herinandro ity mihitsy ny fanjakana Angletera vao nanapa-kevitra fa hanisy fefy eo amin'iny lalambia lalan'ny lalan'ny fiarandalambia ao Langadonga ao amin'ny tanàna antsoina hoe Carmarthenshire ao Angletera izay zany vao tonga ny fanapa-kevitra taorian'ny fiara 3x30 hita teo amin'ilay kamera sy roa izay niteraka lozam-pifamovozana mihitsy izay ihany koa ny antsika miampita eo amin'ny ralia vaovao ny fanatanjahantena. Mirabanareo mirahalahy dia mirabandray koa antsika any an-tokantrano any manasanao naharaka ny vaovao ny fanatanjahantena. Ny ralia efa nresaka fiarakodia any tsika teo ary dia ny ralia ny vaovaontsika tamin'ny faran'ny herinandro iny. Mathieu Andrenjafy sy Tsire Sira Miarinjaona nitondra ny fiara Mitsubishi Evo 9 no voahositra tompon-daka ny ralia total tamin'ity taona ity rehefa navita nyfaninanana ao anatin'ity fanadidiana ity no narahantsika ny vokatra izany. Vitany Mathieu sy Tsiresy tao anatin'ny ora roa sy 30 minitra araiky amin'ny 30 segondra ny alavirandalana amin'ny refy 5x100 faingo 7x20 km izay nahitana épreuve spéciale misy 6x100 mitotaly 3x80 faingo 5 km ny fananana tamin'ity rallye total nitanterana ny zoma sy sabotsy ary alahady lasa teo ity.
Izy ireo rahateo no nitana ny larina voalohany tamin'ny silalao mafara ny tena andotam-pianaka ny alahady tolakandro lasa teo izay vita ny tao anatin'ny roa minitra mahery kely ny alavirin-dalana 1 kilometatra 0. Nampahazovana andry zaza maditra ny fialanandaran'ireo ekipazy vaventy toa ny Louvelle Steady tany amin'ny ES6, Bouma Cybertin tany amin'ny ES8, Olivier Siengo ES9 ary Tovenaine Sidine tao amin'ny ES10. Ny tanany larina faharoa ry Guillaume sy Nathanael nitondra ny fiara Mitsubishi Evo 10 ary fahatelo niaraka tamin'ny fiara Subaru nentiny I Magulo sy Tsirava Razafimahefa. Samy mpilalaon'ny Azaka Mavokoa ireo telo tonga voalohany ireo. Mazava ho azy fa I Mathieu sy ny Mitsubishi Evo 9 no tompon-daka tamin'ny sokajina fiara N4, Jaha nitondra ny Citroën Visa teo amin'ny M9, Tahina sy ny Subaruany teo amin'ny M12, Fidinera nitondra ny Renault Clio ho any M11 ary Bali nitondra ny Peugeot 106 teo amin'ny M12. Fiara telo ambin'ny folo tamin'ireo telo ambin'ny efapolo nandray ny fiangana voalohany no tody hatramin'ny farany tamin'ny dingana voalohany ny fiadina izay tompon-daka an'i Madagasikara taranja fanamoriana fiarakodia ity. Ny efatra ambin'ny folo ka hatramin'ny enina ambin'ny folo jona ho avy izao indray ny dingana manaraka amin'ny alalan'ny Rally Jama. Paula Kitra avy eto an-toerana indray kosa. Ny Ravady Sala samy tsy mitoky ny ekipa ny SADMAS ny ASSM matao anatin'ny lalao isan'sangany ho an'ny andro faharoa ambin'ny folo fiadina tompon-daka an'Analamanga mitanterana dia tsy amin'ny kianja Beomasina omaly tolakandro. Ny ady oazy ity lalaoniona ny ASADMAS ny ASSMLGCO ity tetsy amin'ny kianja Beomasina no roa occasion tsy tafiditry ny an-daniny sy ny ankilany ary ny tsy faharanom-pitsara ny fianganam-pandehan'ny lalao. Fandraisan-tanana tao anatin'ny faritra tsy azo ivalozana ny romian-taona no nataon'ireo vodilarana sirakiraka afovoan'ny ekipa Masindamisely kanefa tsy nisy ny tsofiny mpitsara izany. Teo koa ireo karazana anti-jeu maro samihafa avy tamin'ny an-daniny sy ny ankilany izay navariana fa ny tena goavana tsy nazona karatra fa ny tsinotsinona indray no nazona karatra mena toa nyity any Ivan mpilalaona SSMLGCO ity. Ankilan'izany teo amin'ny baolina tokony faty dia hita ho ny aotraohatra ireo lolaran'ny ekipa Serana Piramanidina toy ity baolina tokony ho dakan'ny SXA ity saingy mbola n'izany nomena ireo namany ka Vermaina raha toa ka navotany tsy valambi kosa irindra mpiantsatokazony SADMA tamin'ity daka farany tsiresy kapitenin'ny SSM ity. Ny rava samy tsy nisy ny tokony an-dany sy ny ankilany. Nijano amin'ny larina voalohany vonjomaika hatrany izany ny ASSMLGCO manana isa sivy amin'ny roapolo. Nidina larina fahatelo kosa ry Paul Kasi ny ekipany izay mitovy isa samy valo amby roapolo amin'ny tana AFC saingy resy amin'ny gol average. Navita nanamotsa ny United FC tamin'ny isa dimy no ray mantsy ny ekipany Lapin Prenel tany amin'ny kianjan'ny Carion omaly tolakandro ihany. Nivoakompandresy anisa ray no ohatra kosa nanoloana Kospen ny FC izay tonga larana fahaefatra ary larana fahadimy na Jesaya izay nandaviny Kosfa tamin'ny isa roa no ray. Ary farany a vaovao mafalo an'ireo mpanohana sy mpankafy ny PSG. Vohitra tompon-daka ny Frantsa marina ny ekipan'ny PSG na dia mbola misy lalao roa aza ao anatin'ny faninanam-pirenen'ny la Frantsa satria efa manatombo isa maromaro alohan'ny larana faharoa dia ny Olympique Lyonnais izy ireo. Orokoram-pifaliana toy izany no nentin'ireo mpanohana ny ekipan'ny Paris Saint-Germain ny faly sy nandray ny vaovao lehibe tompon-daka ny la Frantsa sivy ambin'ny folo taona ty aoriana. Taoriana andresen'izy ireo ny Olympique Lyonnais tamin'ny isa rainy ohatra omaly ka nanatombon'izy ireo isa fito ambonin'ny hazony OL na dia mbola misy andro roa aza. Mpanohana ny PSG hatra ny fonikely aho tsy mbola nahazo amboarana efa izay tao anatin'ny roapolo taona izay. Mazava azy fa fetibe ny OL manitry ny herinandro ary mety haritra mandavataona azy izany. Maninona moa hoy ity tovolahy mpanohana iray ity. Ity mpanohana iray ity kosa dia nambara mazava fa afaliana ho azy izany ary isaoran'ireo mpilalao sy mpanazatra ary ny kloba iray manontolo. Fotoana rahateo izao ankasitrahan'ireo mpanohana n'ireo mahery fony toany izy Latanina Ibrahimovic izay vohositra mpampidy baolina be indrindra tamin'ity taom-pilalaovana ity rehefa natafiditra baolina fito amby roapolo. Tetsakilany nefa dia nanimba kely ny fetin'ny PSG ny aretina tampoka nahazon'ny taliara-panatanjahantenany klub Leonardo tena mpatongava ny seranam-piramanidin'ny Bourget. Voaterina mpitirina tao amin'ny hôpitalin'ny Neuilly sur Seine izy ary ivoaka ny OL ka afaka anatrika ny fanolorany amboara mahatompon-daka amin'ny Frantsa ny PSG eo amin'ny Trocadéro ihany. Izay vaovao ny fanatanjahantena izay koa no antsika mamarana ny logité alohan'ny tena hifandaosana dia tsy ahivina kely ilay lalao izay rahantsika amin'ny bika ny fantaninany tamin'ny androany dia ny hoe inona no lokony ilay tovolakely eo amin'ny logo any bika. Ny lokon'ilay tovolakely no antanina fa tsy ny lokon'ny akanjony tsy akory. Izay ihany koa izany a no hoentsika mamarana ny logité afaka fotoana fohy ny Vampire Diaries, aorian'izay ny Mentalista ary aorian'izay ny Walking Dead série manontolo isika any OL. Raha mpitsa amin'ny fitora sasany kosa ny logité manaraka veloma daholy. Des informations bien écrites avec le stylo Big Round Stick dans le JT. Big Round Stick, écrit toujours comme au premier jour.
Salama trano manaraka ny logité miaraka amin'ny ronono kaopao. Information toute fraîche dans le JT avec Formula. Formula Sparkling White. Au cœur de l'actualité du JT, en roulant avec Continental Auto. RTL, Nanou Tchouanoteu.